Ato anatin'ny Carrefour Vatsy, inona no nahatonga anao nisafidy ny hikarakara ity sakafo ity? Le izy moa zany efa tiako hatrambola kely le mahandro sakafo. De aleoko zany zaho hanao sakafo mihitsy zany. De nianatra aloha zany nianatra, de iny zao afaka BEPC, de tsy efa nianatra intsony aho. De nanao ty baoty zay aho zany, mahandroandro sakafo tsotra gasigasy regny zany le izy ataoko teo a. De avy eo amizay niditra mamako aloha, mamako anao amin'ny ampianarina amin'ny fandrahoana sakafo, de nandeha zao tao Fianarantsoa, nianatra tany tamin'ny Alizera, 2 taona nianatra tamin'ny Alizera. De avy tany aho a, nandeha natao tamin'ny Princesse Zanakao ny niasako voalohany. Princesse Zanakao tao zaho, 3 taona tanakao. Non, tsy mahavasy ty fa grave vatsy. Vazaha ty ka. De zay zany. De tany zany zaho a, de avy eo zany nandeha taty niasa tato aloha. De 2 taona niasa tato, de nandeha indray koa niasa taty amin'ny Amangy zay. Mahinera Dog zay izy niasako tany. De avy any zay aho nantsoin'ny madama aho, de efa tamin'ny mois de juin zany tonga teto, juin tamin'io taona. Efa taona rehetra anaovana. Efa mety zany zao manatsara foana raha ty zany, mba hahatsaratsara azy sady mampalaza anazy zany. Izay fahaizako iaby jiaby zany avoako ato. De sakafo jiaby fahaizako zany, tsy akevako zany. Misy firy zany ny olona ka hoentinao ato anatin'ity Carrefour Vatsy? Ato afara zao eo amin'ny 8 eo izy. Fa misy ty zany zay eto. Ty zany namako ray ato ty a. Io misy Eugène io zany, aide cuisinier io. De raiky moa mbola tsy tonga eo izy. Fa presque tonga avao izy, fa tonga izy androany zany. Ampiasantsika menaka, misy menaky baka nagnendaza, de tsy lany, de atao kely. Fampiasana itony moa zany. Izy ty hay misy izy io. Fampiasana itony moa zany. Zay zany ny fanaovako anazy zany, zay zany. Tsy haiko loha misy question afaka manao. Manao ahoana zany ny Manao zay zany. Efa aloha manao ny mayonnaise. Manao ahoana ny hetahetanao mba hoe fivoaran'ny asanao zany? Ny tiako zany zao mbo tena lasa lavitra be mihitsy, tena hoe chef malaza regny zany. Fa mbola tsy am'zany zao fa mbola mandeha par étape regny. Fa tsy maintsy tonga any aho zany. Tsy maintsy mbola miasa satria tiako io fandrahoan-tsakafo io, tena tiako. Avy amin'ny foko mihitsy zany nanaovana ny sakafo io. Inona no nahatonga anao hoe eto Toliara no hanaovana an'izao fandrahoan-tsakafo? Eto moa zany misy tanindrazanay, de eto zany zao aloha miasa zany. De eto zany efa tiako satria eto zany efa haiko zany hoe ato ny dadanay, ato ny dadanay zany, de zay itiavako azy zany. Fa mbola tsisy niandro zany aho an-tany kafa. Mbola tsisy niandro zany aho an-tany kafa.